Tangana tsy fandriam-pahalemana zandary iray no lavy teo amin'ny fanatanterahana ny asany tao amin'ny distrikan'ny Mandoto ny zoma lasa teo tao anatin'ny fifandonana tamina andiana dahalo sy ny mpitandro ny filaminana no nahafaty ity zandary maria amperinasa ity tonga nijery fotony zava-nisy tany an-toerana moa ny jeneraly rakotomanina florence lehibe ny CRGN arahantsika tao zao manaraka izao indray izay fanazavan'izay Ny 7 janoary zany foa 8 janoary dia nisy alatrongo tany amin'ny komina ny ambary. Io toerana io zany dia misy ny molo izay fanolobodirindrina amin'ny faritra Moromania zany Ambatosinandrano. Efa nisy moa io alatrongo io dia nanaradio ny fofon'olo araka tamin'ny zandary manaky 7 avy ao amin'ny kompanie ny Mandoto. Dia natao moa fanarandia dia fakahita lavitra teny ihany dia rehefa azoma tamin'ny sabo tambo sasana telo amin'ny telo riva teo dia nisy ny fifandonana dia maty tamin'izay moa zandaro primera klasy anankiray avy ao Mandoto voatifitsy ny bala avy amina fusil de sasy zany hoe araka ny fahitany moa dia ireny chevrotina ireny zany anavo azy a dia omitratraka maty sitradrano dia mitoy ihany moa zany ny fikaroanareo mpanao ratsy ireo a efa no amafisina ny elevan miasany amin'ny kompanien'ny Mandoto avy any Tsirabe a misy koa ny avy ao amin'ny Sanevema kompanie razany moa dia nomenany voninahitra mamiramila dia nampiakarony zandary mavo klasy na azo ny marobolonary chevalier de l'ordre national a titre costume ateo aza nyfafatisiny gendarmina dia mitoy foana ny tolona mitoy foana ny ady atao amin'ny mpanao ratsy a mba amorana azy zegny tanjona mba hatratrara anazy ireo a zay koa zavatra mahamaika zao